Dia faly miarabanareo indray dia tonga soa eto amin'ny akostika gasy. Ny anatin'ny afatra androany dia saika iteny hoe hanolotra lesona, lesona maromaro izay atao anaty série ilay izy momba ny piano. Manomboka hatramin'ny voalohany indrindra ho an'izay tena hoe tsy mahay mitendry dia mandeha tsikelikely eo ilay izy dia efa tonga hatrany amin'ny hoe mampianatra anao hoe mitendry akory, manamboatra akory, fanamboarana akory fitadiavana taona lete akory mora, akory sarotra, fomba fenoana taona lete na hira. Lesona maromaro ilay izy izany hoe mba hanamboarana ilay base na mpitendry indrindra indrindra ho an'ny debutant sy ny olona hoe niveau moyen. Ho atao vidéo tsikelikely ilay izy ohatra ny misy partie be da be fa ny vidéo ray dia zahanao atao eo amin'ny 10 minutes eo. Amin'izay ilay izy mora arahana sy tsy de sy mora ianarana. Ok, dia ny sasany aminareo moa mety efa ambonimbony kokoa niveau, mety tsy ilainareo ilay partie voalohany indrindra ilay ny fetimbony fa eo ilay izy ho an'izay mila anazy. Dia arao araka an'izay mahamety anao sy eo amin'izay izay niveau misy anao. Fa izay ny tanjon'ilay izy zany. Maro amintsika ny ohatrany hoe mahay mitendritendry akory vitsivitsy na ohatran'izany hoe tsenjery, fa ny antony ity tena hoe mampianatra anao amin'ny teoria an'ilay zavatra ampiasaina, fa teoria fomba mora azahoanao an'ilay izy sy atadiavanao an'ilay izy. Amin'izay anao rehefa misy fanazavana eo amin'ny lesona hira tonga ho maro samihafa hoe mitendry ohatra hoe G7 bémol 9 dia fantatra hoe ok, inona ny naoty ao anatin'izany G7 bémol 9 zany, inona ny antony mahatonga an'ilay izay akory izay ampiasaina ao amin'ilay hira. Dia izay ny tanjona. Ny lesona rehetra araka ny tenenako hatramin'izay tsy andoavam-bola fa ny fangatahana fotsiny hoe mazotoa mizara aminamana, mazotoa manjifa an'ilay le hira izay na sy album izay atolotry ny mpanakanto malagasy. Dia izay fotsiny ny afatra, tsy misy ankoatran'izay angambany. Eny ianareo rehefa dia mazotoa mianatra.